bijouterie vite volameny tongava malaky ao galerie sivy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box Manolotra ho anao ny LEJT. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, na fayano ny prime. Manolotra ho anao. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny LEJT. Mitsakitsako tchinitchiny miaraka amin'ny LEJT. Telma, safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ny fotoanan'ny LEJT anio zoma fa 20 volana septembre 17 Andry Andriamasy miaro solojo ravaka miaraka amin'ny ekipa ray amanontolo notranao izany miaraba tompoko ireto ny vaovao miandry anao. Ny ampiray indray ireo mpampianatra Frama tafiditra ho mpiasam-panjakana natao androany teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy azy ireo ny fifanarahana arakasa. Ankizy 27 no niarany erisetra tao anatin'ny enim-bolana voalohany ity taona ity mba ahafahana miaro azy ireny nametrahana sampandraraha fiarovana ny ankizy sy ny zaza eny anivon'ny Zandarmariam-pirenena. Mitoetra ny hetsika ataon'ireo mpitandro ny filaminana eto Andrenivohitra, lehilahy 4 no tratra teo am-panendahana ny alarobia teo. Mahery ny 20 kosa ireo namony aina nandritra ny asa fampiroroana nataon'ny fanjakana islamika tao atsimon'ny Irak. Finaritra tafaraka amintsika indray tompoko lahy sy tompoko vavy manolotra ny araba ary manasa antsika mpanazana anaraka ny LEJT hatramin'ny farany. Tsy pendranao hely izay fa tombontsika avy hatrany ny vaovao iompana betsaka amin'ny vaovao ny fampianarana ny lahiona ho any androany. Ny ampiray alina indray ireo mpampianatra Frama tafiditra ho mpiasam-panjakana. Mpianatra, mpampianatra, mpandraraha analina eo amin'ny sehatry ny fanabeazam-pirenena manderana ireo faritra misy eto Madagasikara noho ny famotoana teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina androany maraina. Antony izany ny fisian'ny lanonana ho fandraisana ireo andiana mpampianatra Frama ho mpiasam-panjakana indray miisa iray alina izy ireo no noraisina ho mpiasam-panjakana tamin'ity andiany faefatra ity raha tonga ranamarika izany ny filoham-pirenena Eratsonarmampianina tena aneo ny fankasitrahana sy rezana ireo mpanabe no ny asa lehibe andraketany mpampianatra. Tena toerana nanangona ny vaovao Miora Miarinjatovo sy Sorandretsalama. No mariana androany fanomezana amin'ny fomba ofisialy ireo fifanarahana arakasa ho an'ireo mpampianatra Frama miisa iray alina. Mpampianatra Frama voaray ho mpiasam-panjakana andiany faefatra izy ireo. Izany hoe mananika ny 4 alina amin'izao fotoana izao ireo mpampianatra Frama izay efa noraisina mpiasam-panjakana manerana ny nosy. 4 hatramin'ny ampahany tanjona ho ny filoham-pirenena malagasy Eratsonarmampianina raha tonga nanome voninahitra ity lanonana ity satria nambarany fa efa lahara-pamena ho amin'ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny lafiny fanabeazana. Nanadinina nankasitraka sy nankahery ireto mpampianatra manerana nosy ireto ny filoha amin'ny asa miandry azy ireo notsindriny fa zava-dehibe ny fanabeazana ary io no entina manova ny sehatra rehetra afaka mandroso tsara ny firenena iray rehefa tsara fototra ny fampianarana hoy izy. Sei Lazare, i fisafidianana, ny asan'ny mpampianatra sy mpanabe tsy fisafidianana asa, fa tena safidy mpiainana, choix de vie, satria asa zay ilana fametena, ilana fidavana, ilana fandavantena, zany asanareo ka meka sitrakanareo tokolasy.
mariana fa efa nandritra ny volana janoary no nanangonana ny anaran'ireo mpampianatra tsiraray avy teny amin'ny Cisco sy Diraina rehetra manerana ny nosy ny teo anivy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tanjo amin'ny fandraisana ireo mpampianatra firama ho mpiasam-panjakana ny fanomezan-danja ny mpampianatra eo ihany koa ny fanatsarana ny kalitaon'ny fanabeazana ary ny fampidinana ny vesatra ireo ray aman-dren'ny mpianatra satria ankoatran'ireo fanampiana na subvention azon'ny mpampianatra dia ireo ray aman-dren'ny mpianatra no mandoa ny karaman'ireo mpampianatra firama matsotra. Raha totaly zany dia efa tafakatra efatralina amin'izao fotoana nisan'ireo mpampianatra firama voaray ho mpiasam-panjakana manerana Madagasikara hatramin'ny taona 2024 no mankaty. Isan'ireo masotsivana idiran'ny mpampianatra firama ho mpiasam-panjakana kosa ny traikefa efa ananany raha ho an'ny mpampianatra firama tsotra dia iray alina sy iray hetsy isam-bolana no karama raisiny. Ankoatra izay vaovao izay mitatitra ny fiampianan'ireo mpampianatra firama avy any amin'ny faritra ihany koa ity vaovao manaraka entiny Miora Miarinjatovy sy Zora Ndretsalamy ity. Manodidina ny 7 alina mahery ny isan'ireo mpampianatra firama manerana Madagasikara tsy mbola voaray mpiasam-panjakana talohan'ny taona 2024 no ny ezaka nataon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampitomboan'ny fitondram-panjakana ny posta budgetaire dia efa mananika ny 4 alina izy ireo amin'izao fotoana. Isan'ireo tafiditra amin'ny ity andiany faefatra ity Andrianary Vony Guinestor avy any Sambavy izy efa nampianatra nandritra ny 20 taona. Talohany navoray azy ho mpiasam-panjakana toy izao dia maro ireo olana nianjady taminy. Kesahirana ara-pivelomana tamin'izay fotoana izay satria ny vola subvention matetika taratara ary ny ray aman-dreny koa malankalana foana mandoa vola ka matetika fa amin'izao recrutement zao zay vao velom-panantenana feno mihitsy mba hanatsara an'ilay fianarana mpampianatra ary hanatsara ilay asa fampianarana. Dia taty aoriana amin'izao fitondrana misy zao dia nisy le recrutement démocratique namboarina le dossier tena faly mihitsy za manokana satria miariary mpabe masy mihitsy le dossier ny momba ny tena manontolo hitra daholo ohatrany kama za manokana tamin'ny taona 2027 aho dia efa nanana CAE kanefa tsy nety tafiditra mpiasam-panjakana raha tsy temy recrutement démocratique aty. Nandray karama iray alina sy iray hetsy isam-bolana ireo mpampianatra firama matsotra teo aloha vola izay aloha amin'izy ireo isaky ny 2 volana. Indraindray Arahoy Mariette mpampianatra firama avy any Morondava dia taraiky izany vola izany na izany aiza nefa manohy ny fampianarana ara-dalàna ireo mpampianatra fa tsy misy fiantraikany amin'ny fampianarana velively izany. Dia mampianatra ohatran'ireny pastera amin'ny fivavaha reny mihitsy dia tsy misy vola raisina dia amin'ny fo no anaovana an'ilay asa. Dia atao amin'ny fo na mahazo vola na tsy mahazo vola dia tsy maintsy manatanteraka ny asa izay. Mazava ho azy fa miova io mari-karama io rehefa voaray ho mpiasam-panjakana ireto mpampianatra firama ireto fa manoloana ny resaka mandeha amin'ny mety tsy mahavoaray ireo mpampianatra firama sasany ho mpiasam-panjakana kosa dia nambarany teo anivy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fa tsy misy ny anarana voadingana izany fa ny tsy fahatomombanina eo amin'ireo antota taratasy voarainy eo anivy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena no antony tsy nandraisina ireo mpampianatra firama sasany. Zany hoe ohatra zao hoe raha ny ataontsika hoe tsy légalisé ohatra le karapanondron'le mpampianatra dia izay ny dossier tonga aty dia nisy fotoana zareo nanaovana rappel matetika hoe alefaso zay document zay tsy ampy nangatana dia misy moa zany somary taratara fa ny ankamaroany moa zany dia efa andalana ataontsika hoe en-cours d'eau ireo dossier rehetrarehetra ireo. Talohan'izao lanonana izao efa nisy ny fampifanana ireo mpampianatra firama rehetra manerana ny nosy nataon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena hanatsarana ny tontolo ny fampianarana ho amin'ity taom-pianarana ho avy ity. Nozaraina ireo kojakoja entina mampianatra ihany koa amin'izao taom-pianarana vaovao izao ireto mpampianatra manerana ny faritra 20 tonga teto. Anome lanja ny asin'ny mpampianatra eto anivon'ny firenena ny tanjon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izany. Androanay farafatarany amin'ny farany herinandro izao no hitododo hiazo ny faritra misy azy andraisan'izay asa masina izay ireto mpampianatra firama vaovao voaray ho mpiasam-panjakana ireto. Izay koa ny atotsika eo anaty dokam-barotra vety toy izay ny actu aorian'izay. Ny lalàna antony nametrana ny sampandrara fiarovana ny ankizy sy ny zaza eny anivon'ny zandarmaria pirenena raha ny fanadihadiana nataony Irina Rembalala sy Dolo Farakotony Androany dia mbola hiparitaka amina faritra maro izay sampana izay. Anisan'ny nomafisina nandritra izay ihany koa ny fametrana ny sampandrara miady amin'ny elokabevava atao amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera na ny cybercriminalité.
Betsakitsaka ny zon'ny zaza malagasy marobe amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny enim-bolana voalohany ity taona 17 ity dia ankizy 17 no niara-ny herisetra, 17 nanana olana tamin'ny lalàna ka voatery ny sazy. Nizaka olana sy getsy ny ankamaroan'ireo zaza sy vehivavy eny amin'ny fiarahamonina rehetra. Raha ny fanazavan'ny UNICEF, vehivavy iray amin'ny 3 no mitondra voka loatra ary vehivavy 4.7 amin'ny 7.7 no hiara-fanolanana matetika. Mijanona olana ao amin'ny Madagasikara hatramin'izay ny tsy fanomezana sazy enjana ny olana nanao herisetra tamin'ny zaza amam-behivavy. La faible application des peines pour les acteurs de violence, créant un sens d'impunité et au contraire le trop grand nombre d'enfants arrêtés et mis en prison souvent pour les délits assez mineurs et surtout manque de conscience de la part des auteurs de violences contre les enfants. Ho fanoherana izany, napetraka ny sampandrara misahana ny fiarovana ny ankizy sy ny tsy ampy-taonina. Ankoatr'izay, mafy ihany koa ny fijerena ireo eloka eny amin'ny tambazotra sosialy amin'ny alalan'ny fametrahana ny sampandrara miady amin'ny eloka behivavy eny amin'ny tambazotra tserasera. Misy fisorohana zany ataon'izy io prévention isika. Resaka formation, resaka statistique, resaka suivi, évaluation, coordination, rehefa tout ce qui est any fisorohana. Notokana n'androany ny trano vaovao A8 eo anivon'ny zandarmaria-pirenena, nosokafana androany ihany koa ny sampandrara fiarovana ny zaza tsy ampy-taonina izay fiaraha-miasa amin'ny UNICEF. Raha ny fanazavana dia mbola etoy eny amin'ny faritra maro ny fanapariana ity sampandrara vaovao ity. Vaovao avy anivon'ny polisy pirenena kosa. Nitoetra ny hetsika ataon'ireo mpitandro ny filaminana sy ny fanasarana ny fomba fiasan'izy ireo eto Antananarivo renivohitra na hitambokan' izany lehilahy 4 izao mantsy no tratra teo ampanendahana ny alarobia teo. Teo ihany koa ny nanokafana ireo positry ny polisy maromaro teto an-drenivohitra sy ny manodidina ny alarobia lasa teo. Isan'ireo arahanao ato anatin'ity fanadihadiana nataon'ny Pierdina Razafindramanana sy Dolphe Rakotoniany ity zany. Lehilahy roa no voasambotra teo ampanendahana teny Tsiazotafo ary lehilahy roa hafa teny Behoririka ny alarobia 13 septambra teo, tokony ho tamin'ny 10 maraina. Mbola hita teny amin'izy ireo ny fitaovana nangalariny raha ny fanazavana trany. Ny aiky ny eloka vita moa izy ireo. Fa ankoatr'izay, mikasika ny fanafiana teny amin'ny hotely iray teny Mahazoarivo ny alatsinainy teo, roa lahy no voasambotra io andro ihany teny Anosy Nanahazana, niaraka tamin'ireo entana hafa. Nahitana basy vita gasy teny amin'ireo olon-dratsy, niaraka tamin'ny bala miisa 2. Rehefa nandeha ny fanadihadiana dia fantatra fa mpitandro ny filaminana ihany no tompony basy tratra teny amin'izy ireo. Efa voasambotra tamin'ny alarobia teo ilay io teny Ankadibahoaka. Vehivavy iray ihany koa no voasambotra teny Antoerana. Ity vehivavy ity izay voalaza fa mpandray ireo entana halatra ireo. Fa poste de police maromaro no nosokafana teto Andrenivohitra sy ny manodidina ny alarobia 13 septambra teo. Tanjona ny anakekezana ny vahoaka mba hisiny ny filaminana. Izay ho an'ny vahoaka fa ny polisy pirenena dia tsy mitrahatra manakaiky azy ireo ary vonona ny anatanteraka hiady hatramin'ny farany ny tsy filaminana eto amin'ny faritra dinina tsirairay avy na eto Andrenivohitra zany na any amin'ny faritany. Ary izay ihany koa dia mananteny fanomezan-tana indrindra fa ny fanomezam-baovao amin'ny fiadinan'ireo ratsy rehetra izay miseho eny anivon'ny fokotany ireo amin'ireo tompony andraikitra amin'ny filaminana eny amin'ny fokotany. Misy amin'ireo poste de police ireo no efa nisy teo aloha ka naverina nosokafana indray, toy ny teny Amboditsiry, Ambohida, Ankaditramamy, Ampanitokana, Andohamandroseza ary Mandroseza. Ao koa ny mbola eo andalam-pananganana toy ny eny Anosy Avaratra sy Talatany Volonondry. Feo amin'ny vaovao ara-toe-karena kosa dia hatramin'ny orenan'ny orinasa Malto ny taona 4.700 izay niasa nanomboka ny taona 4.700 dia vatafakatra 2 alina ireo tantsapam-boly miara-miasa amin'izy ireo. Ity orinasa ity izay mamatsy ny 500 akora fototra amin'ny karan'ny orinasa Star ny Labiera. Faritra 4 no iparitany ireo tantsaha ireo dia Vakinankaratra, Matsiatrambony, Amoromania ary Diana. Amin'izao fotoana dia manan-kevitra ny hampiakatra ny tany ho vokatra io izy ireo. Ny voka
sokatra dia eo amin'ny 500 ny tena ilain'ny star mahatonga an'izay eo anivon'ny orge indrindrandrindra dia ny capacité an'ny malterie amin'izao fotoana izao dia mbola zay aloha ny zakany fa efa nianonsena tamin'ny conférence des bailleurs tamin'ny décembre fa ho ampiana ray ny module satria amin'izao fotoana izao 2 module ilay izy dia ho ampiana ray ilay module dia amin'izay afaka mitombo kokoa zany ny capacité dia rehefa mitombo ny capacité an'ny malterie dia afaka mitombona ny capacité de production an'ny tantsaha. Fa amin'ny maresaka resam-pirenena na teo aza nisy azy napetraky ny firenena mikambana dia mbola nandefa andra nucléaire ihany i Korea Avatra androany tany Japon fa tany Iraka kosa dia nitrangana asa fampioroana. Mahery ny 20 ary ireo olona namony ainy nandritra ny asa fampiororoana nataon'ny fanjakana islamika tao atsimon'ny Irak. Io no fanafiana mahery vaika indrindra nataon'ny fanjakana islamika hatramin'ny nanesorana azy ireo tao Mosul. Tontelo ny sesy ny asa fampiorona ataon'ny vondrona islamika tao Iraka omaly izay nahafatesana olona 320 sy naharatrana olona 100. Ireo vondrona islam shita tao na Siria no tena nokendrena manokana tamin'ity hetsika mahery vaika ity. Na Siria izay tanàna any amin'ny 300 km atsimon'ny Bagdad, renivohitra Irak. Fiara roa no nirefitra nandritra izany. Nisy ihany koa andiandeha ilainy tifitra vararaka fiara nitondra iranianina ka namony ny ainy ny fito tamin'izy ireo. Tao aorian'izay dia nanapoaka ny bomba teny amin'izy ireo teo anoloana trano fisakafoanana iray. Ity trano fisakafoanana ity izay efa nokendrena manokana nandritra izany. Ny vondrona islamika sunita no fototra izao asa fampiorona izao raha ny vaovao iray. Ary no hamarin'izy ireo fa mpanao vernia maromaro no nandray anjara tamin'ity fanafiana ity izay nahafatesana shity maromaro. Hatramin'ny nahazoan'ny fanjakana iraniana ny efa natao Mosul efa horovona azy izay dia ity no fanafiana nahafaty olona be indrindra tao Irak. Raha tsy ahivina dia nanomboka ny 17 oktobra 2024 ka ny farana ny 10 jolay lasa teo ny ady ho fanafana ny Mosul. À 300 km au sud de Bagdad est revendiqué par le... Ireny no mamarina ny vaovao nisongadina tao anatin'ny actu tamin'ny androany reto kosa miandratsika ny tapany faharoa. Iaraka amin'ny momota sy clochette ny ankizy androany ao anatin'ny zaza manontany. Atokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny demokrasia ny 15 septambra ary iompana amin'izay ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny Oyanao. Vehivavy iray tsy manana tanana afa-tsy iray nefa tompon-daka amin'ny dia amin'ireny tsatoby ireny kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Indray zany no miandry antsika rehefa avy eo tompoko kilasy tompoko vavy fa mifarana hatreo ny fiarahako aminao mpijery ao aorianan'ireto dokam-barotra reto nefa dia venetra ny andro lalaina miaraka amin'ny Rajao. Nanao ny tohana ny fianarana na thèse androany ity no efa nivoaka mpitsabo avy tato amin'ny sekoly ambony image appli. Sekoly ambony manofo no mpitsabo sy mpitantandraraha. Misy médecine, misy ny gestion, commerce. Ny fidirana zany a dia indroa mentaona. Misy ny ririnina dia misy ny fahavaratra. Ka amin'ity 13 novembre ny fahavaratra no miditra. Dia amin'io 7 octobre ny farany anaovan'ireo test. Ny test misy isan'andro misy test écrit aloha afaka amin'iny izay vao manao oral satria ny amin'ny médecine indrindra dia jerenay hoe afaka hanao médecine ve ilay mpianatra fa tsy hoe tsapatsapa fotsiny, misy toe-tsaina, misy fahaizana. Ankoatra ny fianarana izay efa ho 7 taona dia mibantoerana betsaka amin'ny fampianarana tolotry ny image appli ny fianarana asa na stage. Izay moa stage internet 12 volana fa tsy 12. Dia ny dikan'izay zany ankoatra ny stage efa azony amin'ny 2e année ka hatramin'ny idiran'ny stage internet dia mbola misy an'izay 12 volana izay hijerena hoe ainy ary tena feziny ny zavatra izay ao amin'ny service anankiray 2, 3, 4 arakarak'izay andaminana azy zany. Stage ny clinique privé maromaro zany efa nanaiky ray asa aminay. Dia ny stage internet kosa dia any amin'ny
CRC ny fanjakana ny tsy maintsy atao. Midika izany fa ampy sy mety ao amin'ny tontolo ny asa fitsaboana ireo mpitsabo mivoaka avy eto. Manaporofo an'izany ireo efa mivoaka izay misy tonga mpiasa-panjakana na mpitsabo tsy miankina na miasana amin'ireny fikambanana tsy miankina amin'ny gouvernemanta maro misy eto amintsika ireny. Ho an'ireo mpianatra maniry hanohy fianarana dia afaka mamaly ny filan'izy ireo ny ISIM. Ny ISIM dia Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise, toeram-pampianarana ambony izay habilité par l'État. Efa taona maro no nisiny. Ny izany dia manana traikefa amin'ny fampitana fahalalana, fampianarana, fanabeazana ny ISIM. Ny ray aman-dreny mihitsy no safidy anahy hianatra atao amin'ny ISIM satria azo antoka ny fampianarana dia azo antoka ihany koa no avoko. Ho an'ireo mpianatra efa mahana ny baccalauréat dia sampam-pampianarana roa no azo ny safidianana dia ny gestion sy ny informatique. Gestion manokana ny jerevana dia misy ny commerce international, management, marketing ary finance et comptabilité. Etsy amin'ny informatique indray dia misy ny génie logiciel sy multimédia. Koa satria ny ISIM dia manaraka ny teknôlôjia dia misy ihany koa zao ny sampam-pampianarana multimédia izay misokatra ho an'ny rehetra na manana na tsy ny baccalauréat ianao. Inona tokoa moa zany no atao anatin'ity multimédia ity? Filière anankiray mahakasika ny fikirakirana ny feo sy ny sary. Izany hoe ny zavatra ampianarana azy dia misy ny resaka création publicitaire, ny PAO, ny resaka animation 3D. Ao ihany koa ny fomba fangalana sary, izany hoe ny teknika rehetra amin'ny fomba fangalana sary fa tsy mitovy amin'ny olona rehetra ny an-trano izay manana fankatsary, resaka montage vidéo, ny resaka prise de vue, aiza sy aiza ny tokony ametrahana ny olona rehefa haka sary, manao film zany. Mampiavaka ny ISIM ny fananan'izy ireo fitaovana ampy ety mampianatra, eo ihany koa ireo laboratoire arifomba. Rehefa mavita fianarana kosa ny mpianatra dia mandray diplôma ara-dalàna. Diplôma izay mivoaka eto dia diplôma ara-dalàna ara-panjakana, eken'ny fonction publique. Ary mazava ho azy ny mpianatra izay mivoaka teto amin'ity sekoly ity dia efa maro miparitaka amin'ireo orinasa lehibe na ny fanjakana zany na ireo orinasa lehibe privé. Misy ny efa miasa any Frantsa, misy miasa any Allemagne, misy miasa amin'ireo nosy manodidina Madagasikara. Tsy vitany hoe mampianatra fotsiny ihany ny ISIM fa manomana ihany koa ny hoavin'ny mpianatra tsy ho very mandeha eo amin'ny sehatry ny asa. Manana atout professionnel be dia be satria ny fianarana rehetra tsy vitany hoe fampiarana fotsiny fa misy ihany koa ny fanazavana an-tsoratra ara-teknika amin'ireo mpianatra ireo zany izay mampiavaka ny université zany dia rehefa mivoaka eto izy zany dia maro ny traikefa efa nanana ary afaka amin'ny sehatra avy hatrany izy zany any amin'ireny sehatra matianina toy ny hoe amin'ny télévision, amin'ny radio sy ny sisa rehetra. Manasa antsika rehetra hisoratra anarana eto amin'ny ISIM Petongolo na eny amin'ny ISIM Behoririka. Manaraka izany ny saram-pianarana dia mirary ary ny mpampianatra dia zatra sy manana traikefa avokoa koa matokisa ny ISIM. ISIM mihitsy no nisafidiako satria manana traikefa be mpampianatra ato ary ny saram-pianarana koa mirary dia mirary. ISIM, la réussite à la portée de tous. Nanolotra fanomezana ho an'ireo ankizy fito mianadahy nahazo ny mari-pahaizana baccalauréat, mention très bien ny élite sy ny technomobile. Nanome torohevitra ireo zandry tamin'izany ny tale généralin'ny orinasa, nanosika hatrany ireo ankizy ihany koa izy mba tsy lavolefo ny enantenantenan'ny taom-pianarana. Nambarany tan'izany fa moanoana hatrany ny ekipa izay tarihany amin'ny ankizy mendrim-pakasitrahana tahaka izao. Nanamafy kosa izy ireo fa vonina noho ny fanosena ireto ankizy ireto izy raha mbola ao anatin'ny fianarana.
Falmeravanao madame Domina Miandriso, inona nanosika anao vitanta atao master Rimo? Raha tompoko ny nanosika na vitanta atao master Rimo dia izaho moa zany efa nahazoko titre teo aloha dia nahita ilay tolotra vaovao dia izao tonga izao indray. Inona avy ary no tena zavatra mahafapo anao amin'ny service master Rimo? Mahafapo anahy dia voalohany izy misy garantie sur titre foncier dia manarakarak'izay mandreroko tamin'ny vonina dia afaka hotsikelikely ihany koa. Saotrana madame Domina. Faly mirabantsika indray izay atao master Rimo. Eo amin'ny 9e parcelle vendue tsika izao dia noho ny fangatahany maro dia mitohatra amin'ny faran'ny volana septembre ny tolotra. Eto amin'ilay tany master Rimo indray zany tsika izao averiko kely aminareo ilay tolotra goavana be remise jusqu'à 7%, facilité de paiement hatramin'ny 15 mois, plan de construction gratuit ary cadeau surprise maro be. Mariana fa efa betsaka nahazo ny tolotra ka raha liana nahazo fanampanazavana ianareo dia atsoy ny numéro 033 37 018 03. Roa iarahako amin'ny rajao miarabanao. Miarabantsika rehetra tompoko, salama tompoko. Ndao raha navetrana ary ny miteniteny foana. Ia tiako resana vetrany le nitranga tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy fanatanjahantena androany dia ny nandraisana indray le mpampianatra ray alina andihany faefatra izy io mpampianatra fram talo ary efa lasa fonctionnaire zany amin'izao fotoana izao. Solo tena ohatran'ny 20 zareo zay tonga tao raha ny fahalalako azy tsy nisy olo tenany boeny tao tsy nisy olo tenany melaky ny antony dia satria efa tsisy mpampianatra fram matsony any amin'izany région ny boeny sy région melaky zany efa voaray mpiasa-mpanjakana efa voaray daholo tao anatin'le le promotion voalohany faharoa fahatelo fa ny faritra roapolo ampony zany reo ndraisiny reo zay mbola isy aorina moa zany mihina fa mbola misy tavelavelany fa ny zavatra tena isorana ny fitondram-panjakana amin'io fandraisana mpampianatra fram io dia ty voalohany aloha dia miteraka risy-pongeza be ho an'le mpampianatra zany le izy eo ny fitiavany an'le asa fa ny risy-pongeza be ho anany zany dia zao afaka hatreo le karama ray alina taloha satria zany karama mpampianatra fram zany raha tsy voaray a tsy voaloha le karama ray alina taloha zany mety lasa telo hetsy zany izy amin'izao fotoana zao anoano izy anankiray zay risy-po mampitombo ka rehefa manana risy-po moa re olona le mpampianatra eo amin'le aty amin'le resakarabola zany dia mifantoka bebeko amin'le asa izy dia mazava ho azy fa ho tsara zany ny vokatra ho azon'ireo mpianatra ireo indrindra any amin'ny resaka fanadinana
zay zany anankiray tena tsy azo lavana zay. Ny mahafinaritra faharoa dia zao afa-tsilo zany zao ny ray aman-dren'ny mpianatra satria fantatritsika tsara raha tsy fantatrao dia fataro fa ny ray aman-dren'ny mpianatra nge no manao cotisation andoavana n'le karamakelyn'le framio ary akoatra n'le karamakely io misy hoe vary ny mpampianatra framo zany hoe sady manao le cotisation tsy ampony zany izy dia amena vary izy dia nindray amena trano izy dia maro samihafa ohatran'izany no adidiny ray aman-dren'ny mpianatra dia rehefa tsy zakan'le ray aman-dren'ny mpianatra le izy ina ny ataony janony le zanany aloha ianao tsy mianatra tsony fa tsy vita ka zay afa-tsilo zany zao ny ray aman-dren'ny mpianatra dia mazava ho azy ho afaka koa zay le fanajanona ny zanany tsy anatra zay hitombo azy koa zany zao ny zaza mandeha makany ampianarana satria efa tsy atsonya zay fesatra zao dia hitombo ny zaza mianatra ary zany moa ny tadiaviny zany tadiavina ary zany irarina ka dia mirasoan'ny mpampianatra amin'ny fitiavana ny zanakay na maditra azy dia ifinareo seretanao ihany fikarakarana azy ivadika avy hatrano tsika andeho any amin'ny lalam-pirenena faefatra iny raha mandeha amin'ny lalam-pirenena faefatra nareo ka mandalo mahajangy zay Tananarivo mahajangy zay raha mandalo amin'iny alan'ny karafantsika iny vala ny zavaboary arovana ny alan'ny karafantsika dia mahita tampoka nareo ny andalana iny tovolahy maromaro mandeha bisikileta mitovy ny akanjony polisy ve re tsy gendarme tsia carte mobile ve tsia ireo olona reo tompokoa dia olona ao anatin'ny fikambanana anankiray zay monina ao anatin'ny alan'ny zavaboary io sy manodidina n'io alan'ny zavaboary io dia ireo olo reo dia tonga saina ary mibiazina tamin'izany ko hoe arovy ty ala manodidina anareo ty reny zao ry zalahy reny manana bisikileta izy dia manana akanjo ry zalahy reo no mitsikilo sy manara-maso ty président mifokotany mihitsy miaraka aminy io fotsifotsy aloha io ry zalahy no manara-maso zany hoe tsy azo anjonona ao amin'ny fari rehetra ao anatin'ny alan'ny zavaboary io dia tsy azo atao koa no mamitanao tsy azo koa atao mampiasa vovo dia tsy azo atao any mitrandraka an'io aly io na aka planche ianao na aka kitay ianao sy ny karazana raha tsy efa hoe kitay mainanga ka efa tsy miasa tsony zay ianao vao mahazo mampiasa dia ry zalahy reo zany miasany miaraka amin'ny mpamatsy vola moa zany sy ny Madagascar National Park zay mitantana an'ilay parka zany ny durela reny zao ny mpamatsy vola andrele rony WFN reny reny mamatsy an'zareo anytony akanjo tony sy itony bisikileta tony ahafahany manatanteraka ny asa ndresaka kely tamin'ny zalahy moa zany ny tena dia ahoana ny karamanareo sy ny karazany dia mifahafantarany azy ary ny fahafantarany azy dia hoe 10% vola miditra amin'ny parka zany le droit alohan'le vahiny zany sy le malagasy eo tokony ho azika nefany hatramin'ny sy ny crise tamin'ny 2009 dia tsisy tsony na ariary azy dia rehefa nanadiady moa zany ny tena hoe ahoana mifandehan'izany sy ny karazany dia nahazo valiny ary ny valiny dia mazava be mihitsiny fa rehefa tonga ny crise tamin'ny 2009 dia niala ny mpamatsy vola zay amerikana ny akabiazany rehefa niala izy dia foana le 10% isan-jato ary io 10% isan-jato aza tsy voasoratra ao anatin'ny lalàna hoe zoany tsy zoany le izy araka miainga tany am-pendoana fa faveur ozy ina moa zany filazan'ilay faveur ohatrany hoe tombony kely anao tombony mba omenandry zareo satria tsy voasoratra anaty lalàna ka na iverina aza zao mifamatsiam-bola dia mety tsy tonga tsony amin'izay 10% isan-jato zay le izy fa ny tena marina manontanytena ry zareo hoe fa maninona ny lasa aiza le 10% isan-jato le atsasaka le fidirana dia ny tena marina dia zao alan'ny zavaboary 340 no tantanina ny Madagascar National Park iran'ny Madagascar ary ny 10 am'ireo ihany no mampidibola kanefany le ambony le 330 tsy maintsy arovana efa misy asa tsy maintsy atao any efa misy mpiasa tsy maintsy miasany dia mitsinjara am'ireo parka rehetrarehetra ireo ny vola miditra amin'ireny fitsidiana ataon'ny olona amin'ny parka ireny na vahiny izy na tompotany fa ny zavatra ataony Madagascar National Park kosa nefa noho le fiarah-miasa miaraka amin'ireo mponina eo an-toerandreo satria ireo mponina reo dia tsy mpiasa ny parka misy iana reo mpiasa ny parka fa le mpiandro ny parka tony zao tsy mpiasa ny parka ary zalahy reny fa ny ataondry zareo zany dia manampy an'ireo mponina reo ohatra hoe mila sekoly izy dia manampy amin'ny fandroana sekoly
Madagascar National Park. Raha ohatra ka mila rano sotro madio izy dia mety mandavaka vovo ho anazy ry zareo reo. Fa raha vola lizy zany tonga dia mivadika ary amin'ilay zavatra tsy tokony atao ariana ny alehan'ilay vola dia mahasoa ny be sy maro sy ny tarana sy ny fiainan'ilay olona. Zareo koa aza manampy hono ny ponina amin'ny resaka ohatrany hoe mety fanomezana masomboly angamba zany na fanomezana fandrona teknika sy fanampiana anatsarana bebe kokoa le fiainan'ilay ponina ao amin'ny parka ka dia ohatrohatr'izay ny nomanina kely atsika menakavy aloha atanatin'ny tsara zany ezaka zany ratsao ary nino fa tokony ohatray avokoa no ampiasaina efa misy mantsy ilay pakiadiny hoe vondrom-boaka ifotony sy maro samihafa reny izay azo heverina fa tokony ohatran'ireny koa no fiaingany ny voaka ny fotony no omena sehatra iaro ny fananany mazava ho azy ary reo olonreo tena mahatsiaro saina mihitsy fa tena mitondra fahasoavana sy fanatsarana fiainana sy vola ho azy na dia tsy mivaingana aza na tsy mifandana aza ny fiarovany an'le asany dia zay zany irariana eny ary toizantsika ny fandarana andao tsika anaraka ny zaza manontany mangetangitaka ny ankizy arak'izao hitantsika amin'ny sary zao eo ampiandrasana ny clochette sy momoto alohan'ny tanyntsika vetivety zazakely eto akaiky ty hoe fantatrindriva zao hoe mety ohatrany ahoana ny lokona akanjo anaovany clochette rehefa aveo ie maitsomaitso eny ary rehefa aveo zany ny arahantsika ny resadresaky momoto sy clochette miaraka amin'reto ankizy reto anahoana izay ambiance zay rehefa aveo alô Sibelia za folo taona ny miaraka momota za 7 taona clochette 2 taona sy 5 kilao inona ny loko tena tia momota loko tena tiako dia look at me loko tena tiako ito ity jaune ity rouge zay miaraka izy roa jaune de rouge ina matière préférée en clochette ART de ça momoto aveo mandihy mahay mara mitiako fotsiny isana izy dia mbola misy anakireko manao zany hoe mahay ve za fiandrana kely il y a quand 10 ans momoto aveo ohatr'izany foana momoto zao 9 ans dia tamin'ilay 2 ans momoto 11 ans 20 taona momoto midina dia rehefa ela be momoto zany lasa 1 an dia aveo izy plouf fitahina 10 ans fitahina 10 ans firy kilo 25 kilos 25 inona sakafo tena tia momoto sakafo tena tia momoto nuage ça a le goût de barbe à papa et la pluie c'est la barbe à maman c'est ma boisson préférée ary namarina nampisy ny orina momoto menamena tamin'ny zananidina dia mifandona tamin'ny Spiderman tonga dia mibosina be le orina dia tsy miverina dia misy mpivarotra verina fa voatabia dia saika anaovany lasary any i Spiderman sy Batman c'est mes copains Anthony j'ai 13 ans fatanina ho clochette ve manidina clochette foana ny antanina ie rehefa mandeha roplanina dia manidina inona ny asa momoto tamin'ny taloha momoto
mangina momota tamin'ny vonisy tonga dia momota tsy miasa fa milalao fo dia tamin'ny taloha momota ny anara momota taloha momota dia ny anarany zao momota dia clochette aveo tsy mafy be ny asan'ny clochette tsy mafy satria miaraka amin'ny ankizy kely foana dia mahafinaritra foana dia tsy mafy ohatra ny momota any amin'ny lalao afaka kitia kely ve ny momota kitiana fotsiny fa misy korara vo ela be mankitikitika be e moramora zay tsofina momota tena hoe momota dia tsofina est-ce que tu veux de l'air? L'hiver s'installe doucement dans la nuit, la neige est reine à son tour. Un royaume de solitude, ma place est là pour toujours. Quand je t'ai... rojoravaka misy akeny tena falifaly eo anatin'izy raha ty ny resaka momota oatra niny aloha zany a tena tsy ampy mihitsy tsisy afa tsy momota no azon'ny ankizy mba ilalaovana sy mampifalifaly azy eto Madagasikara fa tsisy manao afa tsy momota nefa le Madagasikara ngeza be ary momota koa rehefa mandeha koa hitako otrany hoe tsy maintsy mavesabesatra ihany dia tokony amina famatsimbola manokana izy zany mba tena ilaina anankizy zany le fitazanan'le zazangy re olona tena manomboka amina zavatra ohatrany reny eny ary amin'ny herindray ny zaza manontanytsika zay fantaro sy tadio fa isaka ny zomay zany manapatapitry ny prime ny pazapa zao koa sika dia anaraka ny oyana ny fahafantarany olona ny atao hoe demokrasia sy ny teny entiny anehoana izany no nanontaniana ireo olona ao anatin'ny hoenandro ny demokrasia zany ny tena izy dia amin'ny fahalalahana ampahendrena fa tsy hoe demokrasia dia hoe sasany manao demokrasia dia manao zay tiany atao andro iraisam-pirenena ho an'ny demokrasia androany inona zany le fitarainana na fahalalahana amin'ny teny tianao atao ny fahalalahana amin'ny teny tianao atao dia zao raha olona personnel zany raha olona hoe atokony olombitsy vitsivitsy kely hoe isa-tokantrano dia mety tsy afaka ny anana ny zoany izy iteny ho an'ny mpitondra fahalalako ny demokrasia zay fahalalana amin'ny teny hoe ahafahana miteny zay zavatra rehetra tsy mety tsy tako izay tiako tenenina fa le fiainana fotsiny zany hoe mesarotra fahafahany rehetrarehetra maneho hevitra tiako tenenina raha ny zavatra tiako ampitaina alao mba halalaka hanana demokrasia tovy amin'izay firenena mandroso zay ny gasy ny demokrasia zany a dia sy tonga dia hoe fahalalana be fahatany fotsiny fa mila zany ianao mahafantatra an'le lalàna sy le zavatra rehetra zay tokony ho atao ny angatahako fotsiny zany raha hoe ohatranazy zany a dia ny demokrasia ny ivelany zany a efa mandroso nefa tsika eto mbola mandinga ihany dia zay no angatahako hoe raha ohatra ka ohatra izay dia misy ny fafana miteny zany demokrasia amina zao fafana tsy hoe vao lizy
be lava be raha ohatra ka azavaina fa zay fotsiny efa afahana ahafantarako azy dia avela amin'ny teny daholo zay olona afaka manana hevitra tsy fatako izany izy nga mety mahafantatra azy da tsy dia. La démocratie, c'est la liberté d'expression, la liberté de choisir ce qui est bon pour soi-même. Démocratie zany zany a tsy natao fampitsikarana tsy natao hoe danoanana foto-kevitra anankiray. Zany démocratie inona mo politique zany politique ino zany démocratie zany mbola tsy fantako aloha fa ohatseniko mihitsy démocratie tsy ohatrany hoe fahafantarako anazy zany ohatrao zao zavatra misy zao dia mo zavatra misy zao dia jereo izy hoe démocratie zao ny hoe ohatran'izao zavatra rivo politika zavatra misy zao sy ny tiako tenenina aloha zany zao dia ohatrany hoe tsy dia manakambara firy mihitsy amin'ilay izy satria efa tsy mety tsony. Namarina vely ny hoy anao tsika androany ny sasany ohatrany namarina raha mifieritretako azy aloha ranomarina amiko ny démocratie ny fahalalako anazy teny grika izy io fitambarana hoe demosy kratène demosy toa ohatrany hoe vahoaka vahoaka demosy zany dia azo adika hoe tany territoire na koa hoe fikambanam-bahoaka dia zo le démocratie zo miteny zo maneho hevitra tena manana zo teny manana zo maneho hevitra tsika eto amintsika so ohatra dia misy ny démocratie eto izy afaka miteny dolidolo fa tsy voafetratsika fotsiny dia hoe io zo anao miteny sy maneho hevitra io mijanona io rehefa manelingelona ny olona anankiray hafa eo akaikinao na ny manodidina anao zoako zao no miteny hoe tena eto fa raha miteny ka lasa manelingelona sy mitabataba manimba ny toromason'le olona anankiray eo akaiko efa mihoatra ny fihevitra zay zavatra zay tosotranyzany le izy fa afaka miteny anao fa azo tsenona koa ny hevitrao zay ny hoe manana zo ny olombitsy nao aratsy lano fa ianao vitsy ny fidy anao fa enona ihany ianao fa tsy voatery hoe horaisina ny hevitrao satria moa androany ny 10 volana septembre dia andro raisan'ny pirenena ho any démocratie zay na tonga niny hoy anao iny mivadika ao anatiny solita indray isika. Mahavelany tokoa satria dia vehivavy iray tsy manana tanana fa tsy tokana no mahay mandihy amin'ireny tsatoby ireny efa tompon-daka tamin'izany izy ary azo ambarako efa nitety firenena maro mahakasika tia zavatra ataony ity arahantsika fanadidi. Being on stage is electric. Pole dance izay no anarany ity karazana dia akafizin'ny Deborah Jay ity tsy ataony sakana amin'ny fitiavany ity karazana dia ity anefa ny kile mananany. Araka ny hitantsika izao dia tanana vahana ihany no afaka ampiasainy. Ny taona 4 no nanomboka nanao ity taranjy ity izy. Anisan'ny nahatonga azy nanao izany ny fanilikilian'ny fiarahamonina azy ka amin'ny androana no nivoaka tany amin'ireny alpanizany ireny izy ary tany nahitany fa ny pole dance no entiny hanomezana toerana azy eo amin'ny fiarahamonina indray. Voaositra ho tompon-daka maneran-tany izy ny taona 2014 sy ny taona 2015. Amin'izao fotoana dia efa mampianatra ity taranjy ity izy. Efa nandray anjara tamina fampisehoana maro ihany koa izy ka nitety firenena maro noho izay lazany izay. manakambara aloha reny danse ataon'ireny ve tsy any amin'le toerana stripteaseuse izy zany taloha zay ny tany nahitany azy sy naizany azy mety tsy mety zany ny asany fa mety hoe sendra nandalo tany izy nahita hoe mety amiko ty ary koa izy ny tonga dia miavaka eny ary ko satria tsy manakambara ianao dia arahantsika indray ny toetriny andro atitso.
mbola afana toy ny androany a ny maripana rahampitso raha ny mafana indrindra ho any eto amin'ny faritra Voatany a hitantsika zao koa fa ibalika tanteraka masoandro anatananariva teraka zany Antsirabe sy Toliary ifandimy koa zany rahona sy masoandro amin'ireo faritra hafa Antsiranana Toamasina Mahajanga ary Fianarantsoa i Antsirabe moa hatreto no manana maripana ambany indrindra manerana Madagasikara ary mazava ho azy fa any Mahajanga ny maripana ambony indrindra toy izany koa ny Toliary. Aiza ho aiza amin'ireny tena mety ny zavatra mahafinaritra aloha dia zao efa mitombo le hafanana fa dia mbola mampitandrona antsika fa mbola hatramin'ny oktobra ao mbola mangatsika noho le fiovan'le toetrandro dia aleo mitandrona iny fa nantsika mahatrapa ohatraraka ny tokantrano misy lovoan'ny sery tampoka zany mievina tampoka zany izy ny karazany dia aloha tsy mbola misioka aloha fa mbola atao akaikikaiky tsy dia lavitra ihany ny akanjo mafana sy ny body fotsy fa dia mirary soatsika rehetra tompoko misaotra anareo niaraka taminay tamin'ny légité tamin'ity takariva ity rahampitso ndray amin'ny fitora sasany fotoanantsika rahampitso indray na izany azadino hoe fandarana maro be aranao eto midromina manomboka izao hatramin'ny fotoanantsika rahampitso izay veloma tompoko arapainy dreaming mbola kely vesany ndao are anao fety be kopy sy kopy mandeha imtona ny zarana ny jerena ny dorona ny akizy na lehibe indrindra mofa ny tanora samy tiajafo tsary tsitsy lafo na ny efa marina ny abitsy izy rehetra ho avo Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa iano ny prime manolotra ho anao. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vite volamena tongava malaky ao galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box manolotra ho anao ny Le JT. Mitsakitsako chin-chin miaraka amin'ny Le JT. Flair, stylo pour tous. Manoratra tsara miaraka amin'ny stylo Flair sy ny Le JT.